Faly miarahaba antsika rehetra rehetra amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo a. Manaraka an'izao fandaharana manokana izao io Minute de Bénédiction. Androany tenin'Andriamanitra ho ahy sy anao manokana ao amin'ny Ezekiela toko faha-37 dia ny andininy faha-26. Ezekiela toko faha-37 ny andininy faha-26. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe amin'ny tapany voalohany, ary hanao fanekem-pihavanana ho azy aho. Hanao fanekem-pihavanana ho azy aho. Ry havana, ny tena marina, Andriamanitra dia te hanao fanekena, fanekena hampihavana ahy sy ianao. Hampihavana anahy sy ianao amin'inona moa? Ary amin'iza? Voalohany, hanao fanekem-pihavanana amintsika Izy, hampihavana anao tamin'izay rehetra karazam-piainana nampifandrafy anao hatramin'izay. Ny karazam-piainana nifandrafy taminao hatramin'izay. Mety nifandrafy taminao ve ny tsy ny fahombiazana? Mety nifandrafy taminao ve ny fitahiana? Mety nifandrafy taminao ve ny fiainana mahafinaritra? Dia miomàna ianao fa manao fanekena Andriamanitra androany, ary hanao fanekena mandrakizay. Ho ampihavanina-Andriamanitra aminao indray anie izany rehetra rehetra izany, raha mino ianao. Izao anefa ny zava-dehibe, misy fanekena anankiray tian'Andriamanitra ho ampihavanina aminao. Izy mihitsy no te hihavana aminao aloha voalohany indrindra. Ary za sy ianao koa mba tiany ho ampihavanina aminy mandrakizay. Raha mety ary ianao androany, ndao tsika hiverina hihavana amin'Andriamanitra, ilay nahary ahy sy ianao indray. Dia miomàna ianao, fa ny zavatra tsy tsy nety nihavana tamiko sy taminao hatramin'izay, ny fahatsarana tsy nety nihavana tamiko sy taminao hatramin'izay, ny fiainana nahomby tsy nety nihavana tamintsika hatramin'izay, hanomboka hihavana aminao azy io rehefa mihavana amin'Andriamanitra za sy ianao. Hitahy anao anie ny Tompo, ary raha mety ianao hivavaka fohy dia fohy tsika amin'izao segondra izao. Tompo Andriamanitra ô, mangataka manokana ampihavano aminao indray ny fiainanay tsirairay avy. Ary torak'izany koa Tompo Andriamanitra, Jesoa Kristy Tompo, mba ho ampihavanina ao aminay mandrakizay anie ny fahatsaran'ny lanitra rehetra, ny fitahian'ny lanitra rehetra, ny fanambinana avy any an-danitra rehetra, ho an'izay rehetra manaraka an'izao horonantsary manokana izao. Ho ampihavanina aminy anie ny haren'ny lanitra rehetra. Amen. Hitahy anao anie ny Tompo.